Mano mbola tsara atsika jiaby. Bonjour tout le monde, bonjour, bonjour, bonjour jiaby dans le monde entier, du pôle nord au pôle sud, de l'est et ouest et du centre. Jambo asabakhair. Hikoragna politika ankapobeny antsika niany, général zegny. Fôtony antsika jiaby mahita zao io karaha cinéma fô ataondry zalahy reto. Reo magnano cinéma, reo magnano vahoaka gôgo, gegy, sagnagna, fa cinéma fô raha ataondreo, cinéma. N'ino le cinéma? Magnano ankamoaka reo samby reo. Araiky ry magnano ankamoaka contre araiky ty, araiky ty magnano ankamoaka miaro araiky ry. Ino fo raha regninao zio? Oleky ro napetraka io amle hoe fanovana, fiovana, ialana amin'ny toetra ratsy, jery ratsy nisy taloha, lombolombony taloha raha ataondreo, nefa vao tsy ampy firy fanjava reo io, cinéma fô raha regninao, araiky ry koa magnaboaka dossier ny araiky ty, araiky ty mamaly ny araiky ty, araiky ty miaro ny araiky ry, araiky ry magna, zay fô. Ô ry havako aby, bonjour ô! Ry gouvernement ny fagnavaozana, ry député assemblée nationale ny fagnavaozana, ry sénateur ny institut sambihafa. Zay ma raha nitadiavin'ny vahoaka taminareo? Zay ma raha nitakian'ny vahoaka taminareo andeha hizaha cinéma nareo? Ratsy raha mahazatra anareo. Tegna ratsy raha mahazatra anareo. Araiky koa magnano fagnambarana miaro araiky ry, araiky koa hitanao magnano fagnambarana magnaboaka dossier ny araiky ry, araiky koa magnano fagnambarana mivolagna araiky hafa, ah zalahy e! Afaka andra vitsivitsy na herignandro vitsy anie. Promesse nataon'ny président Michael 2 mois délai. Tsy haiko ny an'ny premier ministre fa firy mois lôsy zay firy jour tavela fa karaha tsisy ventiny raha nantsakaigny baka zalahy. Io rô magnano Alibaba et les 40 voleurs, zegny raha hitako ataondreo. Tsy ny institut, tsy ny direction biraom-panjakana, tsy ny assemblée, tsy ny sénat, tsy ny gouvernement zay taritin'ny praiminisitra, nefa nisy praiminisitra niany tamin'ny assemblée nivolagna hoe atsika anie ry zalahy natao hanompo vahoaka, monsieur le premier ministre, atsika ndeha hanompo vahoaka io ma anao nanompo vahoaka? Tamin'ny fotoagna n'ino nangonavianao premier ministre? Andra ino? Moment n'ino? Anao nivolagna ny volagnanao fa hoe atsika. Firy sur 29 ministère zay nindesinao mba nitsinjo vahoaka, mba nagnatony vahoaka, nitandregny vahoaka amy raha mandalo zao. Cinéma raha ataonareo. Ino raha mameky rozy io? Anao mahita ah azovy andeha atao président de la République, cinquième révolution. Ah Folany andeha latsaka, Rakoto andeha latsaka, i Joe andeha latsaka ho président reo. Tsara zegny raha nitadiavinay vahoaka. Ny hiboahanay agnatin'ny jaly zegny raha nitadiavinay vahoaka. Za ndraikindraiky tafitokiky za. Mety misy mahatsiaro, mety misy nagnadigno. Ary mety misy magnainia adino volan'ingahy Rajojo tamin'izy nangala fitondrana 2009. Karaha raha nataon'ireo tamin'ny 2009 raha ataonareo zao io ny copie coller. Indrindra fa amin'ny assemblée ao. Record. Reo samby reo ao fo fagnaboaka dossier fampivola cinéma ozy aminareo cinéma. Terence Hill et Bud Spencer zegny reo. Ao ny Dupont Dupont, ao ny Terence Hill Bud Spencer, ao ny Chaplin Chaplin, Charlot ny ahaizantsika izy. Tsisy raha hoe mba maty mba mipetraka ao amizay ino amizay commence raha ataondreo zio misangavigna amy jeune zio reo commence misangavigna amy jeune parce que tady place ino andiady le place ho président de la République de jeune atao mahisa. Anareo jeune, anareo jeune, anareo zava anareo boka raha misy zo. Zo nanjary nisy amin'ity jeune ZXY reto, misy ny intime o, misy ny HVM o, misy ny am-prositeny e, misy ny am-P ino PSD e, misy ny tsy haiko bandeau rouge e, misy ny tsy haiko. Non, attends. 65 ans indépendant tsika io, jeune fô ataonareo l'escalier, jeune fô ataonareo l'escalier, anareo avy eo jeune gadragadrainareo, jeune vonovonoinareo, jeune tampenanareo vava. Za fa nivolagna teto ary mbô ampodiko ary isaorako. Rahalahy, zandrilahy. Mosy tany omaly anie mbola nivolagna e. Tsisy politicien Madagascar, que de politichiens. Bonjour Kola. Que de politichiens zegny ny misy Madagascar fa tsisy politicien. Za anie nagnontany mba zahava reo zao mangataka CV n'olo. Sy ty ma société sa sy ty compagnie ke ah mila CV. Raha nataon'i Rajoelina anie izy ataonareo io. Ary mila CV. Atsika jiaby mahefa anareo jiaby io. Oh député, oh ministre, oh tsy haiko nino, oh tsy haiko directeur nino, nividy diplôme ianareo, licence zegny tsy nataonareo jusqu'en farany, doctorat zegny tsy nazonareo jusqu' fa nividinareo ny pesos. Fa tsy eto zay ndeha ribiribenareo ah mila magnano CV. Reo jeune jeune ZXY reo anie managna CV, managna diplôme plus que anareo, fa mahia reo ataonareo l'escalier, fa mahia reo hitadiavanareo place. Atsika tsisy andrana atsika miova, volaniko matetiky eto, koa mbola ro. Sojabe ray aman-dreny goainkatitry ny politika pokopoko vandivandy amintsika Madagasikara ao indrindra fa reto menagibo tarimindreo tafara reto amin'ny assemblée ao amin'ny sénat aby ao reo bôkô irakiraka andreo aby ao jamais tsika mandroso. Ny mampalahelo foa tsika jeune tsy mety tonga saigny. Eritrereto baka, atsika jeune mitady asa, alaintsika le volan-dreo hoe magnatriky CV. Anareo ndraiky nahita jeune vaovao namiagna place? Non. Le olo taloha tamin'ny HVM igny amiagna place, le olo taloha tamy Ravalomanana igny amiagna place, le olo taloha tamy raha zao zao igny amiagna place. Fa nareo jeune, atsika jeune, nandany ngôfitsika atsika nagnano CV tsika nagnano lettre motivation tsika nagnefa nandeha amy cyber, nagnefa nandany encre, atsika moaky mandoa firy eo agnarany. Cinéma raha ataondreo za aminareo, ke za magnapetra, raha mifaila anie za mivolagna. Mba hainareo moa définition ny mot refondation io? Anareo mivolagna refondation aby reo, mba hazavay aminay boka zay tsy nandeha lekôly zay bado, ino ma refondation ty? Ino raha nataonareo depuis zay? Anareo mivolagna fa ah refondation. Ny fondé ino anareo? Aleo boka tandrignesantsika volagna nataon'i Rajojo. Atsika boka hoe samy mamakafaka, samby mandiniky hoe Nandalovany moa raha nivolagniny ty sa tsy nandalovany? Ary aia izy am fotoagna zio am raha volagniny? Rajojo raha volagniko eto, Cedric. Miaraka mitandregny antsika tompoko. Tena hoe raha ny filoha teo aloha no resahantsika, teo amin'ny heriny ary izy, teo amin'ny tanjany, teo am-pelatanany fahefana, teo am-pelatanany fitondrana, nitsoaka nilefa izy, ka ankehitriny ve dia mbola sahy hanao hitolo-batana izy hiverina eto Madagasikara? Fa raha tonga moa izy dia naman'ireo olona meloka izay mitolo-batana. Ary izaho dia efa nilaza fa ny fitondram-panjakana, misy olona mitantana eto dia tsy maintsy handray ny andraikitra tandrify azy mba hisian'ny fandriampahalemana, mba hisian'ny filaminana eto amin'ny firenena. Tsy misy fanakanana ve izany Andriamatoa Filoha ny fiaramanidina hitondra azy hipetraka eto? Azo saintsainina ve aloha le fahatongavany e? Zay no teneniko anareo hoe teo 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 amin'ny fitantanana ary izy nilefa nitsoaka fa. Raha minia manao an'izay izy dia inoako fa fitsiana ady sy fiheverana fanakorontanana ny zavatra ho atao ka ny izahay dia tsy maintsy mandray ny andraikitray ary mbola misy ary anie ny fotoana e! Tokony izay ary moa no mbola handefa ny hoe rehefa tonga ny fotoana dia izy mihitsy no tokony ho alaina any mba hanefa ny saziny eto eto amin'ny firenena. Andriamatoa Filoha, anisan'ny resaka mandeha ity ny fametrahana ny governemanta iraisam-pirenena. Izay hoe izay zao. Ka zay indrindra antsika anie zao a efa ataoko hoe dingana kely sisa ny mba ahazahoana ny fankatoavana, inona moa ny hoe fankatoavana? Ny fankatoavana dia ny fanekena, zay ny vahaolana ilaintsika hoe ny faneken'ny rehetra ny fifidianana. Zay le kabary. Hitanareo, raha nivolagniny hoe fahefana taminazy hoy izy, raha jiaby taminazy. Tamin'ny araika lahy taloha, tamin'ny 2002. Fa anao Rajojo, n'ino raha tsy taminao? Ino raha tsy nataonao tamin'ny tany sy ny fanjakana ny République Madagascar? Eny, adignanao. Anao ny vola fa izy nilefa. Rajojo, azovy taminareo jiaby teo tsy nilefa. Tonona aminakahy. Izy koa nanomboko après 91, anareo jiaby teo ronga milefa ronga milefa ronga milefa. Paix à son âme. Tsisy nanagna fisaignana, jery madio, ny tegna nitia vahoaka nareo nandiratra Professeur Albert Zafy. Izy tsy nilefa ary izy tsy nagnara-maloto tamin'ny firenena. Fa anareo, anao mihitsy Rajojo no agnisan'ny nagnano raha maloto indrindra, be indrindra koa tamin'ny fitondrana nisy nifandimby amin'ny président dimy nifandimby tao Madagasikara. Ravalomanana anie ndre izy nilefa fa alohan'ny izy andilefa, alohan'ny izy andeha, izy nagnano déclaration ary izy namindra fahefagna anany directeur militaire fa anao n'ino raha nataonao? Nisitriky dadikasiky anao chachachachacha anao mivolagna zay gasy bado anao anie somen'ny jironao Rajoelina anao iagnin'ny jironao parce que anao gôgo. Anao koa olo mitia tany sy ny fanjakana sy ny firenena, indrindra hoe vahoaka malagasy. Nagnino anao baka tamy Nations Unies navy ta la Réunion tsy haiko Maurice, anao nisitriky agnaty l'hôtel, costume-nao jiaby mbola en France, anao nahavita nagnano kabary déclaration. Fa magnino anao zao dobe agny tranquille, nagnino tsy ataonao déclaration directoire militaire. Fa firy fanjava ny lifasanao zay? Nagnino anao nilefa? Anao koa nadio ta Madagasikara, anao tsy tokony nilefa. Fa ino anao nilefa? Anao tsy vitany anao nilefa antsokosoko. Dikan'izegny anao tsy madio, anao agnisan'ny olo tsy madio. Ke apetrako aminareo mpiara-dia aminazy zay miaro izy fagnontaniagna azy hoe ho mendriky ho an'i Rajoelina ve hipody eo amin'ny tany sy ny firenena? Amy raha nataony? Ray aman-dreny Zafy Albert kony tsy nilefy. Le seul sur cinq présidents ankoatran'i Tsiranana, Zafy Albert, regny tsy nilefa. Parce que reo madio, reo tsisy raha naloto nataondreo tam tany sy ny firenena. Fa anareo, harem-pirenena, famonoagna vahoaka, fihinana volam-bahoaka, fampigadragna vahoaka, anareo boko nilefa. Samby mandinika atsika, samby magnapetraka fagnontaniagna atsika. Tsy vita nanao nilefa, nagnino rô kongorotinao reo nilefa, mpamarakinao reo nilefa. Reo koa nadio boka reo tsy tokony lefa. Fa leran'izay hay vahoaka leo tofoko marary fa tsy hita raha iainanay zay hay mba milefa zay samborinareo zay boko mbola angalanareo vola koa agnabony. Fôtony zay dokotry sa zay zanaka miambigny ao zay babakoto fa nareo cerveau zay sa hum mamalia baka za misy isan'andro mivolagna za mila anareo mamaly ary tiako anareo mamaly ahaizako hoe fa marigna anareo sa diso. Atsika nahita andregny, ivolaniko aminareo hoe cinéma raha ataondreo. Araiky ry mivolagna araiky ty, araiky ty mivolagna araiky ry, araiky ry magnaboaka dossier araiky ty. Cinéma. Terence Hill et Bud Spencer. Tom et Jerry. Aleo koa boka tandrignesintsika koa cinéma araiky ty. Atsika jiaby koa nitolona farany teo hoe atsika tsy mila Razozo sy ny tgv sy ny orange sy ny mapar sy ny ipar ry mandarine ry voangy se tsy haiko ry salopard mipody amy fitondrana. N'ino raha misy izy io? Raha mbo ny premier ministre Jusqu'amy direction bureau mpanjakana reo jiaby nipody amin'ny assemblée boka tsy volagny anareo zao matoky fa le hoe 80 mapara salopara tsy haiko batara amin'ny assemblée reo orange tgv reo madio fô. Non, aminakahy aloha tsy madio fô. Fa na ino rô ny accepter-gna mipody, mety hivola, ah rô ne nifidin'ny vahoaka, vahoaka indrindra raha tsy nila rô ke nifidim-bahoaka n'ino? Nifitahiny vahoaka, gadraigny vahoaka, samborigny vahoaka, tampenam-bava mbô, mbola ino koa raha tadiavan'ny vahoaka? Nefa ny anareo ao edy nidradradradra nagnaboaka le mot hoe forongony, ny ananareo jiaby amin'ny assemblée ao fody vava. Aleo boka tandrignesantsika zandry lahy raiky ty. Tenenina za tao omaly hariva, za tsy tena anao izy niteny azy, avy any Morondava hoy ny Andry Rajoelina niditra ho ahy izy. Tsy itenenana mivoaka any Sainte Marie anao ny lasa. Tsy itenenana moa dia any Morondava ndray koa anao hiditra. Fa Antananarivo zany aminao inona? Raha sahy anao eto miditra e! Ny société zay miaraka amizareo. Mamoaka vola sy toko tsy miroana zay mahatonga ny ao Morondava io a lasa nitsoaka nakany zay nitsoaka nakany. Ny société Promenaka Tamatave io hita mamoaka vola hamatsiana an'ireo olona mi-contre antsika ireo. Noho izany a misy andro masina tsy ataontsika mouvement-na vola miparitaka any. Enterana raha misy zavatra teneno zay hoe ary misy an'izao ary io a tsy maintsy anaovantsika perquisition. Raha ohatra ka misara-drala zareo fa tsy fananam-bolanareo no miteny fa raha miteny ny volanareo sy miongana nareo. Zahay tsy voavidy vola. Ka noho izany, samy tompon'andraikitra isika an. Samby mailo an. Zay le nahatonga an'i Maître Andry teo tena tsy maintsy esorina izay maimbomaimbo an'i Rajoelina rehetra. Ary tsika tsy za manko amin'ny zareo mite hainareo fa za manao famakafakana ara-toekarena. Amin'ny zareo miteniteny io ho voasazy zareo hoe tsy voaloa karama mpiasam-panjakana. Tamin'ny 2009 Andry Rajoelina mbola aloa karama mpiasam-panjakana ka zahay no tsy naloa anazy. Raha misy zavatra tsy hain'i Andry Rajoelina dia ny teny anglisy. Marina izany. Zaho tsy mba mandainga ny toeram-pireneko amin'ny micro ty. Dikany, iza tsy mahay miteny anglisy na nandresy lahatra vazaha mba tsy hiala teo amin'ny place-na président tetezamita any. Mainka fa tsika mahay I love you. Ah! Tsisy miala eo ratsy. Ao ah! Mankasitraka antsika rehetra. Misy zavatra nataon'i Maître ihany fa teo dia teneniko anareo. Aza matahotra aloha fa tsy maintsy mahazo reconnaissance tsika, mahazo financement tsika, zany jirama zany no voavaha. Efa fantako izy le, efa hitako izy le jamba. Hoy izy maître hoe misy olona tsy mahazo an'ilay mipetraka le rafitra apetraka eo amin'ny antenimierampirenena. Nametraka ny président Siteny zahay filohan'ny antenimierampirenena. Ny antony dia zao. Misy zavatra tsy azo lazaina amin'ny radio zay fa tiako tenenina daholo na daholo eto misy tsy azo tenenina fa eto ataontsika moramora. Stratégie hoe io. Ya. Regnitsika volagna anany hoe. Tsy ilaina intsony hozy izy ny Rajoelina sy ny maimbomaimbo Rajoelina. Hum. Firy moa ny maimbomaimbo Rajoelina ao amin'ny assemblée? Apetraka antsika amin'izany ny fanontaniana, firy ny maimbomaimbo Rajoelina amin'ny assemblée? Firy ny maimbomaimbo Rajoelina amin'ny Sénat? Firy ny maimbomaimbo Rajoelina HCC, Ceni, ny institut? Sakindreo ny kitihina. Manontania izy koa, sakindreo ny kitihina. Non. Niboaka tsy akaraiky ireo boaka iny, ry tgv, ry orange, ry mandarine, ry voangisay. Karaha ino ho antsika iny? Karaha sahobaka miboaka baka ambany tany, boaka araiky araiky. Tsisy mahasaky mivola. 80 ireo amin'ny assemblée ao. Fa nagnino ny accepter? Maimbo azovy zegny? Maimbo Hitler? Sa maimbo Pinocchio? Atsika mahay azovy zandry lahy mivolagna igny. Koa misy olo tia izy donc faharoe amy resaka koragna politiky amy fandaharana ataony donc agnatin'ny 10 za donc fahafito, fahatsôta, fahadimy. Mahagaga za izy mikabary mbola nampodiny hoe tsy ilaina tsony ny maimbomaimbo Rajoelina. Firy ny maimbomaimbo Rajoelina ao amy gouvernement zalahy? Ny volagna izy, izy tsy agnisan'ny nametraka io praiminisitra io. Fa magnino acceptena? Amy primature jiaby io anie mbola antsindelo antsim-bavan'i Rajoelina e. Maninona tsy amboarina? Hitanareo amizay raha volaniko aminareo hoe reo magnano cinéma. Magnano cinéma reo fôtony ino? Nahazo place jiaby. Ny tim, ny HVM, ny orange, ny mandarine, ry PSD, nahazo place jiaby. Fa atsika jeune, ny vonegna, natao mahisa, natao masikita, nanolo-tegna, nitolona, azovy amindreo masakeo mivolagna, ny heviko nafana orogno, nangirifiry maso tamy tolona, ro mivolagna fa hoe ro nitolona, nitologno ino rô? Nitologno an-tragno? Mba anontania rô baka, nitologno n'ino rô? Nitologno tan-tragno. Atsika jiaby nahita hoe nagnasary nitologno rô. Ndre rô nisakanan'ny kolonely tsy milanja gisy katimaso igny, azôvy kolonely Tojo, rô jiaby tsisy nasaky namaky sehatra. Indrindra fa zany minisitry ny kolontsaina zegny, nagnasary izy biloha, izy ma dejà fa biloha. Tsy nifody vavanay, nisakanan'ny kolonely Tovo, Tojo. Anao nahita reo jiaby na avy eo volagnin'ny colonel Tojo non tsy mihoatra ny eto nareo fa vita hatreo e. Fa ny jeune pompe lacrymogène, tifitry balapira, jeune maiky fo. Zegny avy eo ko mivolagna aminareo, ireo ndrindra mijapy ny jeune. Mijapy jeune nga nareo fa nareo tsy nitolona. Nampirisihina-reo ny jeune nangataka 13 mai nareo. Anareo nitsangana tary nangataka 13 mai. Ny jeune tary. Fa anareo taia an-trano mizaha. Amin'ny fahitalavitrinareo, amin'ny telefonareo, amin'ny tablettenareo, ordinateurnareo. Lera nivaky 13 mai, igny rô jiaby navy. Karaha fanentry nandeha nagnaty papiny. Igny amizay reo nanangana estrade nagnano awawawawawa tary jiaby. Oh, mba mahaiza megnatra. Tsy nahazonareo, tsy nahafaka anareo teo. Koa anareo mivolagna hoe fa mpanohitra e, opposition hoe, zao hoe tsy ampy firaisankina e. Tsy nahafaka anareo teo Rajoelina koa tsy zay jeune. Ary agnisany tegna nampitsangana jeune sahy konkontratra mamalia koa fa matra. Zay teto. Za, Joachim, mon frère Fabre. Ary mbola niany mbola masaky ny vola. Fa anareo, nazonareo zao place-nareo jiaby, cinéma. Cinéma. Ka justement boka raha volaniko zegny, io goaik'antitry reo sojaben'ny politiciens reo, politiciens reo koa mbola eo fo mazava ho azy reto ry mena gigo, ry assemblée nationale, ry tsy haiko sénat e, reo matanjaka parce que tohanan'ireto sojabe namotika, namono ny fiainam-bahoaka malagasy 33 tapitrisa. Ino raha ataondreo amizay? Misangadina amle ZYX. Mba andeha agnanaovana ino? Propavandy andeha angalagna place ho président de la république. Io ne matetiky volaniko hoe atsika vahoaka 65 ans indépendant Madagascar toujours ny vahoaka madinika atao l'escalier. Fa reo koa fa avy eo tsisy mba action na hoe réaction natao hiadagnan'ny vahoaka. Cinq révolutions nataontsika. 91, 72, 91, 2002, 2009, 2025. Ino raha niova? Ino raha niova? Tsisy. Tsisy e. Ke niany hoe refondation na hoe fanovana na fanavaozana. Oui. Nagnova nareo fôtony maty vazaha misolo vazaha miôva baka raha ny eo ihany teo miala Kotozafy Alexis navy tsy haiko ambiagna Alexis aleo ipodianan'i Kotozafy. Ino amizay volaniko aminareo? Magnano cinéma reo hakamoaka dossier. Rakoto magnaboaka dossier ny Jao, Boto magnaboaka dossier ny Rabe, Rasao magnaboaka dossier ny tsy haiko azô. Zegny fo raha regninao. Tsy haiko ino amizay agnarany hoe fagnovana, fagnavaozana. Mijapy. Fagnavaozana mijapy zegny raha ndesinareo. Nivolagna izy teo hoe resaka financement. Tamy 2009 izy atsika raha tsy nahazo financement na voavola na voaloa volan'ny fanjakana, mpiasam-panjakana. Atsika zao 2025 izy. Ireo mivolagna fa tsisy vola amin'ny banque centrale en finance, reo ndraiky tsy tapaka karama e! Fa antsika vahoaka madiniky tapaka karama. Za tsy andeha lavitra. Secret-ny. Mpampianatra. Ny maro tsy voatanisa. Tapaka karama. Reo tsy tapaka karama. Ambara za eto volagno aminakahy eto masaky mivolagna eto na anareo amy gouvernement na izany praiminisitra zegny na anareo amy senat na anareo amin'ny assemblée tapaka karama mivolagna eto anareo. Fa vahoaka miasa karaha omby plus de 8 heures de temps plus que anareo tsisy karama. Ny ala goatra tsika volaniko aminareo ny andeha tay zegny raha misy eo. Akamoaka dossier. Aleo koa baka tandrignesantsika koa raiky laty. Sahala amin'ny Kofali Daya zao, raha zany anarana zany, tonga dia hozy tsika rehetra rehetra, hii karana ty. Mety manana karana tokoa izy fa malagasy izy io, teraka any Androy ihany, mponina any Androy ihany izy io, mpiraharaha maromaro ireo, gasy izy zany. Tamin'ny andron'ny fitondrana teo aloha, tamin'ny mandat voalohan'ny député, na tena resaka hoe mila quatre quatre, fa ny fanjakana mitady tsy payer ny quatre quatre ho an'ny député. Aloha ny député hitady quatre quatre dia alainy tsikelikely amin'ny karamany. I Ravatomanga efa izy ny matreke be tompom-pahefana, raha vao quatre quatre zany dia tsy mety ety amiko mividy azy. Na hitevatra amin'izay ry député Siteny Randrianasoloniaiko hoe reto a misy olona mivarotra fiara tsara tsy an-dRavatomanga, reto manaiky mihitsy sady moramora ny vidiny a. No manaiky hoe aleo tsikelikely nefa anie tsara le fiarany ka raikitra mihitsy ve satria vidiny ambany tsy mihorohoro aho fa payena tsikelikely. Efa nandeha amizay fa misy député 40 50 nefa navita contrat voaka amizay le matretre be tato Mamy Ravatomanga inona ity nampiseho ny heriny tsy mahazo an'izany tsy mila an'izany ajanona io tsy maintsy aty amiko no mividy ary za tsy manaiky an'izany aloha tsikelikely zany fa ny fanjakana no mi-payer de nareo mi-rembourser ary ny facture amin'ny raha ariary efatra ny vidin'le quatre quatre de nenaha ataoko 40 ny vidiny 40 ariary zay zany ny baiko mivoaka avy any de nisy tamin'ireto zany nandà aiza kosa zany ko zay zany tsy mba handraharaha mihitsy nandà resy mba vao nandà amizay mora kely no miteny hoe nanao volabe nareo fa tonga de andao nareo alefa any Tsiafahy. Anasina be daholo ny baiko na fitsarana niniana tamin'ireo fotoana ireo. Hatramin'ny mpitsara ange tsy samy bozy mihitsy nanaovany azy e. Tonga de any Tsiafahy nareo. De any Tsiafahy le olona, ry Kofali Daya sy le namany. Tena andeha amin'izay efa hita amin'ny porofo mitohoka amin'ny tenda zao mihitsy hoe tsisy aiza ary ze volamena de nentin'ireo taiza sy ny retraretra tsisy. De navoaka ihany le olona nony farany. Efa tsy ferana intsony ny vola nitakiana tamin'le olona. Fa navoaka ihany nony farany. Tsy nanao evasion reo olona reo a, fa navoaka ara-dalàna. Tsy nandeha akory ilay fitsarana, ny sasany angamba no nandeha fa ny sasany tsy nandeha akory fa hita porofo fa tsy nisy an'izany volamena nataony izany akory. Fa mora amin'izay aty aoriana, ah, manao volamena ireo e, tsy tokony tonga dia fampireretana fotsiny ilay olona, tato ato mantsy dia izay, affaiblisiavana an'ilay fitondrana. Dia hita reto hoe Kofalida ihany manampy. Kofalida ihany anie no nanao ny plainte voalohany tany Maurice nahafahan'ny Mauriciana nisambotra an'i Ravatomanga e. Tsika teto ve tsisy nanao e. Za rery angamba no nanao tany 2016 dia nigadra. Dia io Kofalida ihany nanao an'ilay izy. Faly fotsiny tsika hoe efa nigadra Ravatomanga fa tena nanao tsy rariny mihitsy fa Kofalida ihany nanao ny plainte. Dia satria izy amin'izay izany an, manampy an'ilay filoham-panjakana amin'izao fotoana izao dia entina andemena, affaiblissavana an'io filoham-panjakana io dia voadona fotsiny ilay olona. Cinéma ozy aminareo. Cinéma. Rô samby rô fo magnaboaka dossier ny araiky ty araiky ty araiky ry. Atsika vahoaka amizay vangoin'ny donakasio. Hitanareo raha karaha zay? Zegny ve le hoe fanavaozana? Ah, magnontany baka za. Zegny le fagnavaozana? Mba anontany anareo koa ny député-nareo amy tany misy anareo ao. Mba anontania ny maire amy tany misy anareo ao. Même reo ministre reo avy amitsika agny, amy faritry misy antsika jiaby agny, mba anontania koa ny fagnavaozana ino ma raha ataonareo ty? Fagnavaozana kamoaka dossier. Araiky lahy iny bôka izy nagnano fandaharana tamin'ny TV plus za koa tsy diso. Moi. Nagnontany tsy nagnontany, nagnaboaka raha tsy nagnontaniagna bôka izy. Hoe za anie nisy machine nomen'ny papako anah, maka ty maka ary, de za nanao ohatran'ity. Anao mahita izy mivola, anao mivola ty donc le plus honnête du monde. Nefany le plus caméléon du monde. Caméléon! Co-président ny assemblée c'est un caméléon. Izy volaniko aminareo izy tsy misangavy an-tany tsy hinanany. Impodianako amizay volagna le zalahy raiky tary hoe misy financement, zehay vahoaka tsy gôgô, zehay tsy zanaka miambigny wala zehay tsy dogitry. Io olo napetraka anareo ô nifidinareo anareo. Mitodika aminareo amin'ny assemblée zaho za. Nagnakory nagnanaovanareo tamin'ny assemblée tao Mamy Rasoa i Christine Razanamahasoa. Nefa nisy présidente-nareo tao nataonareo mahisa igny Mamy igny. Reny izy igny, magnangy izy igny, ino baraka tsy nataonareo izy tamin'ny assemblée. Izy ny plus âgé taminareo tany amin'ny assemblée, natao izy président ny assemblée. Tsy zoky be ne mavandy e. Anareo tamin'ny andra zegny nivolagna fa hoe. Zegny bebe taogno nisojasoja be no handimby Mamy Christine Razanamahasoa hipetraka ho filohan'ny assemblée. Paix à son âme, mandeha am-piadanana izy. Jean Jacques Rabenirina. Teo izy. Fa ny any hoe Zahay no nifidy C'était le président de l'assemblée. Moi, aiza ary le lalàna e? Hoe fa zay ny zokizokiny no ray aman-dreny no hatao président de l'assemblée. Natao dossier au fond de tiroir, sa dans des déchetteries. Poubelle. Caméléon, un caméléon. Sept couleurs d'arc-en-ciel, zegny le lehilahy tognonareo, ah nifidinay ho président de l'assemblée, sept couleurs de arc-en-ciel, un caméléon. Mampalahelo le fanaovanareo politika e! Tsy ameko tsiny anareo magnano toe-tsaigny lomoriny politicien karaha io parce que nareo tsisy nandeha tamin'ny école politique zegny e! Mavandy. Za tsy nandeha école politique fa za nitariminy goaik'antitra ary mpagnano politique nanagna na izy azy tamin'ny fahandrony. Ary zegny avy eo ko za tsy mivadika ary tsy ho voavadikinareo. Parce que tsy pesosy andeha hagnambaniako, andeha hagnabotobotoako vahoaka miragna za. Nareo ne. Izy volagnin'i mon frère Moustany igny. Ombako managna. Ary za mihitsy no nivolagna raha zay voalohany. À Madagasikara, anao koa mitady velon-tegna durable, midira magnano politika fa anao velogno. Ah anao velogno. Abôkeo anao avy eo magnanaova sept langues 12 paroles, 24 langues 12 paroles, anao koa avy eo. Anao managna couleur ny arc en ciel, sept couleurs d'arc en ciel anagnanao, karaha ry sasany caméléon. Tsisy tsy antoko tsy atsangana aty atsangana ary atsangana aty atsangana ary, ô ry havako aby zalahy. Izy io volaniko aminareo zegny, zegny raha ataondreo zio, misangavy amle ZXY reto jeune reto, génération reto, reo neo zao sangavignandreo, parce que avozoandreo tsao reo jeune reo koa hitsangana teteky agny androngana reo koa, ary raha zegny ho avy, eto zany zokibe mivolagna zay aminareo e, ho avy raha zegny. Resaka faritra, resaka province, azovy tsy mitretrana hoe apetraha le budget provinciaux zalahy, zay fa hoe hempaka, hempaka tôfoko. Tsy zakindreo atao, fôtony ino? Tsisy hihinanandreo. Atsika zao apetrako fanontaniana amitsika jiaby. Tagnatin'ny 2 semaines, aleo ataoko hoe 2 semaines, ministre telo efatra karazany mandalo aminay Ambaribe eo, tsy haiko n'ino raha nataondreo, tsy haiko n'ino raha vitandreo, tsy haiko n'ino raha mba stable nipetraka. Telo karazany ministre nandalo taminay eto amin'ny espace ny 2 semaines. Andeha hagnano ino? Pique-nique, tourisme. Tsisy raha niova aminay okony. Teto za nivolagna tamin'ny minisitry fagnajariagna ny tany sy ny fanagnan-tany. Monsieur le ministre général Lilison, io directeur tsy haiko ninona io, io zalahy Pascal io volagniko, io namono namotiky zay Ambaribe resaka taninay. Ary mbola mipodiko aminao niany. Non, mbola io. Zany certain madame Claudine zegny mandroboka zay amy domaine ao amy topo Ambaribe. Non, tsy sakindreo adoso parce que zarazara hinana. Anareo mbô koa gaga marefoka mariagny, vahoakan'i Ambariobe antety jiaby any koa samboatra, raha zegny ho avy e, ho avy raha zegny. Koa mbola olo maloto fa taminay teo io ke andeha ampodinareo io parce que olonareo, ho avy raha zegny. Fôtony vahoaka tsy ravo, zay efa nangataka ary tagnatin'ny tolona nataontsika farany teo hoe mba ambilanareo eky zay baka amy taninay hitondra rahanay amy tanànanay. Non, zanakanay, rahalahinay, anababinay baka amy tanànanay adoso parce que mila olonareo bakagny apetraka eo, mila antsoritinareo amy lambridy, mila commandinareo, mila azahoanareo amy tanànan'olo. Aza atao karaha zegny zalahy. Aza atao karaha zegny. Za va raha mandalo amy Secren, mitodika ministre ny industrie za, sady idirako izy bakeo amy commerce koa. Za va raha mandalo amy Secren. Fin d'année, tsary nisy ary tsary navoa Secren ke fin d'année zegny tsy nahazo karama, mavandy, reo mahazo karama, reo mahazo prime, reo mahazo 13e mois. Zanaka mpiasan'ny Secren za. Zafin'ny mpiasan'ny Secren za mbola izy DCA eny, dadilako fa niasa tao. Ny an'ny Secren ndre vo ndre karaman'ny fety. Tsy sakinareo amiagna place an'i Segraine. Ministre ny industrie anao zalahy. Soit disant. Andeha hetsika ty. Fagnavoazana zegny. Rô fa nivolagna. DGPI io tsy ilaindrô. Sy ny forongony zay mbola tavela ao tsy ilaindrô fa adosoa managna olo rô atolotrondrô nareo apetraka eo maleo secret. N'ino tsy agnanaovanareo izy? Miambigny n'ino? Mitady olona andeha samborinareo andigadranareo koa mitaky. Azafady e. Azafady e. Kajy kobaka am-bava zay. Kajy kobaka am-bava zay. Normal anie radaka ny vola hoe niova rano. Niova rano o radaka. Niala amy rano manintsinintsy mangarahara radaka igny nijoboka agnatin'ny rano may. Niova rano o radaka. Manonga kakazo izy ho an'ny bibilava. Ambany tany izy ho an'ny bibilava, agnabo kakazo izy ho an'ny vorogno. Miova rano o radaka. Zegny anie izy mahavoa vahoaka malagasy io. Fa tsy elana kombagna. Tapa-dalakale torty nanango agnabo vato zegny. Sady tsy afaka magnaniky no tsy afaka mirabe tavela eo. Fa anareo, anareo manao akodavitry. Tsy mahevoko mihina ary tsy mahevoko mitady. Koroky mandova hoy zahay zegny. Hainareo koroky mandova zegny? Tsy mahevoko mandova, tsy mahevoko mitady, fa ny vahoaka ny atao maisa. Mampalahelo anareo. Mampalahelo. En espace ny un mois na deux, angala 2 mois, io raha ataonareo zay vahoaka. Anareo bôkô de vola aminay fa refondation na hoe fagnavoazana. Sanie Donald. Fagnavoazana n'ino? Fagnovagna ino? Toetry ratsy. Mitovy ny nataony raiky lahy taloha fa ry système fotsy ataonareo mampirina izy nefa ny eo ihany ny eo maty vazaha misolo vazaha. Mampalahelo le toe-tsaina. Mampahinakinaka. Za miombon-kevitra am volagna ingahy député ny Diego Vepan bord réglage. Mitaky zay e. I aia manontany misy contrat ke koa fa tsy nanjary contrat ke tsy azo ovagna, tsy azo ravagna, tsy azo adoso koa tsy Madagasikara za raiky. Madagasikara za raiky ahitako toe-tsaigny lomorogny zegny indrindra amle mpitondra. Fa firy fanjava député-nay mivola, fa firy taogno député-nay mivola, eny lek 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 mondrika anareo io tsisy raha pare. Non mbola io fo sakinareo atao io, fôtony ino? Mpiray tsikombakomba, miaraka mihina aminareo. Nazava anie volagna raiky zalahy farany teo igny e, hoe mikasiky Dayat. Mazava igny e, mpiray tsikombakomba aminareo igny, mazava. Ataon'ny député ino ma katikaty zay tsy question poseko aminareo, andeha ataon'ny député ino ma katikaty, olo mpagnano lalàgna mila katikaty, olo mpifidy lalàgna mampihatra lalàgna zegny mila katikaty. Mbola volam-bahoaka koa magnefa izy. Sambatra député Madagascar volaniko aminareo. Sambatra ny député à Madagascar. Ifegna viavy ro, ifegna ifegna jombilo ro, ifegna koetra ro, ifegna makotipa ro, ifegna katikaty ro, ifegna gazoaly ro, ifegna hanigny ro. Mais non attends, oh! Député n'ino anareo? Depuis tany. Anao fo maregny rô ah hiatriky gouverneur gouvernement ndray gouvernement atrehanareo fo place mandilitra anareo amin'ny assemblée misy mpandika lalàgna mandilitra anareo député tsisy olo magnambanimbany lalàgna mandilatra anareo deputin ny Madagascar ary ro mpagnano lalàgna ary ro mpifidy lalàgna nefa ro ny mandia lalàgna voalohany. Tsisy raha regninao amy gazety amy facebook ah député faritry zegny hoe nagnano raha karaha zegny hoe dossier classé, député faritry zegny hoe nagnano raha karaha zegny hoe dossier classé, ah sénateur faritry zegny hoe jusqu'amin'ny assistant parlementaire nareo magnano n'importe quoi amy vahoaka tsy zakinareo ampiharigny. Azovy tsy mitomagny assistant parlementaire ny député, assistant parlementaire ny sénat amy raha ataon'ireto assistant parlementaire nareo io amy faritry misy ro agny Madagascar. Mitomagny vahoaka amy raha ataondreo io abus de pouvoir. Raha zay tsara tsy hainareo député fa nareo magnary jery. Nareo bôko andeha andany andra, ô lalàgna, ô zegny hoe volavolan-dalàna. Tsy haiko n'ino volavolan-dalàgna nataonareo ke nampiharinareo ke anareo tompony nagnaja izy. Anareo indrindra voalohany tsy magnaja lalàgna. Nefa ny anareo mivola ny fidim-bahoaka. Oui, ny fidim-bahoaka anareo. Fa lalàgna ataonareo tsisy fiantraikany amy vahoaka e. Tsy enky nisy résultat 65 ans indépendant-tsika. Par hasard, ino raha niantraika amy vahoaka? Zegny fanovana. Aminaka personnellement tsisy raha niova io. Tsisy e. Anao fo mitandregny. Za nahatsiaro camaradeko igny, anabaviko igny, asa izy izy zay fa elaela bôka izy zay tsy hitako. Maradona vola miranty, cheveux maïs. Comme porte parole à Iavoloha, aleoko lavitra i vola miranty azovy Maradona ampodinareo fa koa Gasikara tsisy raha alaigna, tsisy raha pare, tsisy raha pare. Journaliste izy, izy na avy eo minisitry ny serasera tsy hitako maha minisitry ny serasera izy, minisitry ny culture izy na avy eo tsy hitako ino maha minisitra ny culture izy. Miseho télé, miseho télé, miseho télé, miseho télé, ndre olo fa kajy, ah fa gasikara koa oh oh avadia pejy, azo ah fa gasikara koa oh oh avadia pejy, monsieur gasikara anao nagnano farany misy lela ho toliara zay, mana lela ho toliara tamin'ny télévision, niany anao navy io. Karaha hoe azao ma président taminay teto tia télévision be Sarkozy, Sarkozy boka président nay teto tia télévision, karaha io, io zay raha ataon'i Gasikara, télévision facebook, télévision facebook, télévision, oh zalahy zandry gasy e, zahay mila action réaction. Fa zay ka za tô jabora vavan'ny mosipan'i Majunga. Za mahita publication ny député VPAN araiky baka aminay Majunga igny hoe ah araisiny andraikitra ministre Gasikara ty resaka ino communication ataony foza orana tsy haiko nino. Hay! Hay! Zao tsara tsy hitany fa tsy jereny. Zao tsara tsy hitany fa tsy jereny. Anareo jiaby anie taranaka Ravatomanga e. Zaza an-tragnon'i Ravatomanga anareo jiaby. Ke iza andeha hagnano zegny? Ke lerany koa Gasikara andeha hagnano zegny. Anareo jiaby zao io taranaka Ravatomanga. Koa maman? Mirana jiaby cinéma nareo. Fa zay vahoaka mampalahelo tsy mety avijery. Mampalahelo tsy mety avijery. Raha nandalo ta Diego tamin'ny dimanche 14 décembre omaly. Ah, Ravalomanana nagnamia zay asa. Hum. Azovy tamintsika nahazo 4L isan-tragnony tamin'ny promesse-n'i Ravalomanana. Azovy amintsika mpagnarivo tamin'ny promesse-n'i Ravalomanana. Antsika nihina fromage, antsika nihina beurre, antsika nigaka ronono. Egal n'ino? Karama vary masaka. Zegny anie raha ataony, karama vary masaka. Ampinaniko ty anareo, angalako ty anareo. Izy boka e. Ah, zay azo asa ty. Azafady, monsieur le ministre ny industrie et du commerce. Nagnino ma le société-mpanjakagna nivonenareo jiaby io tsy velomy fa ry société privée mampinehaneha anareo, ah amegna lalàgna, amegna ino fazahoan-dalagna, hibiagna, hisaotra. Be hafa société-mpanjakagna. Za raha tiako ny any volagniny député-n'Ambilobe Ifasy, pont Ifasy. Azalahy, monsieur le ministre du travaux publics, asanakahy ivolako haiko, 17 ans service za tam tandafy teto, koa resaka BTP io. Nivolagna za teto, tsisy pont nampijaly zay baka avaratra taloha nandilitra pont Sambirano be mazava io. Ingénieur gasy, manam-pahaizagna gasy, tam secret-n'ny nagnaboaka hevitry solution nagnamboaragna io pont be mazava any Sambirano io ndraiky izy niany io hitanareo io. Za tsy hagnontany ary za ndraiky tsy hagnambara. Koa distance ny côté à côté pont Sambirano ndraiky côté à côté pont Nifasy tsy fankalavitra e. Ino tsy agnamboarany secret-n'izo? Apetrako fanontaniana baka. Ino tsy agnamboaranareo ny secret-n'izo? Amaiza secret ny marché magnamboatra zo? Au lieu que nareo zao andeha hagnano appel d'offre nino parce que ndeha hinananareo pesosy. Secret-ny koa mahavita zo. Io pont Sambirano io volaniko, secret nagnano zo. Ary ambanin'ny pont Sambirano io misy elagnelagna karaha io. Antagnelagnelagna roe ty ressort boudin. Anao koa mandalo am pont Sambirano io ndre 100 ans après io tsy robaka koa tsy raha ndeha asiagna dynamite. Anao mandalo ambanizo ressort boudin igny agnelagnelagna lalabe agnabo ty planche ambany ty raha ambany ty pont io magnano karaha io. Mihevitrevitry pont Sambrano. Ndre sarety miomba io, regninao tsara be pont io magnano karaha ty. Parce que cerveau niasa fa tsy pesaosy. Tiako pour la première fois za mitôraka fleur député nay baka Ankarabe igny, mba nivolagna eky izy niany amin'io problème ny fasy. Nivolagna anao zay teto minisitry ny tourisme. Tsy haiko anao niaigny tandafy e. Asa masonao nibiagna andafy. Mba nisy ve minisitry ny tourisme? Zany plage propriété privée zegny? Mba ambara za ia dans le monde entier. Koa tsy aminay Ambaribe io. Andeha avy zao fin d'année. Mampalahelo mampahinakinaka Ambaribe propriété privée plage andeha eo vahoaka andeha hiseky ranomasina. Andeha eo vahoaka andeha hagnano pique-nique. Pique-nique zegny nampalaza zahay Ambaribe io. Tsy joma, tsy andra fety, tsy fin d'année, tsy ino, kôfa week-end zahay magnano pique-nique taloha. Zio anao andeha hagnano pique-nique, malegny fôtony tsisy plage. Aia anao amizegny, fa ela nitohiniko anao minisitry ny tourisme. Ka non tsy question ny maty mamako fa rô merigny loha atsika baka avaratra agny, atsika anie misy cerveau, atsika misy école IST, des ingénieurs miboaka ao, mpianatra ny IST koa ny mamako magnano stage amy Secren. Manam-pahaizana rô mpianatra rô, atsika managna polytechnique. Pourquoi tsy atao le ingénieur antsika miboaka fa ndeha tadiavagna pesos azahoagna vola baka ivelany baka ihinananareo ataonareo zara fa vita. Zagnahary niasa voay le pont après izy boka io pont mahavavy io tapahako lohako jusque Andragnahary mangala za kiama fa izy kamo io fanefa eo io pont mahavavy io io provisoire fanefa eo io karaha pont ny Mahavanona ary igny. Fa rehefa eo iny, nefa raha mety azo amboariny. Secret anie manana génie civil e. Anareo mitafika ao karaha manana génie civil. Izy koa donc za mivolagna. Génie civil ny secret ndraiky génie civil ny tafika nitraotry niaraka niasa. Vita pont Mahavavy, vita pont Ifasy. Le compte est bon. Fa reo tsy mila zegny, reo mila andeha hangataka ivelany baka mahazo vola, baka cinquante cinquante nefa mal. Nefa mal. Ny mampalahelo, ny mampahinakinaka, ny atahorako surtout. Ho ataondreo pièce d'attaché, détaché, machine jiaby amy secret nao, karaha nataondreo nagnano pièce détaché au dima leskamary amy fasin'ny jirama igny. Mbo avy karaha zegny secret nao sagnatria ny vava Ndragnahary sy ny razagna e! Aza misy ny atambo. Ndray be ny atambo fa tsy matsiko tsisy andrany mamy zalah. Ny atahorako faran'izegny io baka. Fôtony andro arany tsy lagny afarany mpiasa ao ao zegny namangy Odima any. Anao zao mandeha amin'ny Odima ao amizay nanjary magasin karana, stockage fer, ciment, tsy haiko nino, Fanagnam-panjakagna namegna karany non nefa ny Odima io volagniko aminareo tam 82 io nagnaboagna ballon nisomagna tam coupe du monde tany Italie na Paolo Rossi Paolo Rossi Odima tsika io ndao zava tantara non nandeha namegna ry Kemtsery Garbarantse atao stock ny magasin ciment fer. I tsy haiko nino koa ambiny agnatiny ao kakazo tsy haiko nino. Machine jiaby koa tsisy hitanao nandeha. Ody mahay. Cafema e, Coroa e. Tsioh! Miracle. Nanjavona. Mampalahelo. Ombako managna volagna nataony zandry lahy. Frère anakah igny, Mostany. Tsy, Toliara misy mpagnano sira fa tsy maventy mandilitra lasalin'ny Diego. Atsika atsika ambodin'ny lasaliny io mivanga sira lafolafon'ny Tananarivo. Karaha zay ambario be. Jirama koragna eto. Monsieur le ministre ny energie. Tsy haiko na hainao na tsy hainao fa ambarako anao. Mitodika minisitry ny energie za. Azalahy. Mititaiza anao monsieur le ministre ny energie Madagascar. Zahay farany pourri koa resaka jirama rano ndraiky môtro. Nefa zahay mbario be farany farany zay boka raha farany zahay voalohany a Madagascar magnefa môtro ndraiky rano lafo indrindra a Madagascar. Mbario be. Zay voalohany magnefa môtro lafo indrindra ndraiky rano Ambaribe nefa zay pourri tsy môtro tsy rano. Andrany ranomasy ho ritry eh zay Ambaribe boka nefa zay sady tsy amboy tsy ho fitry tsisy ranoky zay zao boka mbola mamboy manasa vody amy ranomasy ndraiky voa ndraiky tsy ho voa. Mampalahelo. Mampalahelo zalahy. Reo jiaby zao milingilingy andeha aminay avaratra any fôtony ino? Lavanillinay io, tourisme-nay io, PFOI, pêche au froid io. Anao zao mizaha vidin'ny thon. Ndao boka antania thon baka Diego mandeha Antananarivo. Mora lavitra noho ny thon amintsika mpitoerana io. Antananarivo tsisy ranomasy e. Reo mividy thon moramora. Plus que atsika io. Diego io. Mon Dieu. Nagnino zay? Atao ino zay? Ramena zay boka ambilary. Ambilary, tete koa tsisy tany pitropitrano koa ramena e. Fôtony ino? Gargotte feno sisin'ny plage. Oh là là. Tampoko anao amizay mandeha amin'ny place-n'ny secret-ny igny, nisy bungalow secret-ny igny, dejà fa tsisy réparation, tsisy construction, tsisy rénovation, magnefa anao midriky eo. Anao olon'i Diego, magnefa anao midriky eo. Anao midriky amin'ny orange ao magnefa. Andeha plage hetsika farany a Diego, Jalaxmine amy Surcouf. Mbo avy koa Surcouf io, plage Surcouf io, mbo hisy tompony. Tsy ho ela raha zay mbo hitanareo baka. Hafarana antsika seka ia, ary ambadika ary, l'abattoir. Mbo zahavo anareo edy raha volaniko zegny. Mampahinakinaka. Zahava rojo amin'ny assemblée. Misy masaky mivolagna ao. Député Toliara misy masaky mivolagna hoe raharahan'ny Base Toliara. Tsisy. Parce que affaire araiky jiaby rô. Ny an'ireo tsisy masaky magnaboaka dossier-n'ny Base Toliara. Nanginy tsay. Tembony Ankatafa, dossier classé. Amarefoka maregny. Hum! Tsisy plage koa nareo Toliara e, Andaboly io, mbô avy raha maloto jiaby baka amin'ny base Toliara ao mbô andeha hivarigna an-dranomasina Andaboly. Eo nareo komero. Mampalahelo. Mampalahelo. Nefa ireo edy tsy mila tsony zay. Adignandreo vola nataondreo tamy 13 mai. Oh, tsy mila forongony Rajoelina tsony. Akory. Masaky mivolagna rô zio. Amy primature forongony Rajoelina. Amy direction jiaby forongony Rajoelina. Ministère jiaby forongony Rajoelina. Amy député ao 80 forongony Rajoelina. Anareo mivolagna aminay hoe tsy mila forongony nefa reo jiaby amenareo place, amenareo point stratégie jiaby forongony Rajoelina ndraiky forongony Ravatomanga. Za teto fa nivolagna. Conteneur Toyota 40 pieds, le plus grand conteneur regny 40 pieds. Naboakako teto raha zegny dossier zegny. Nendry Ravatomanga sy Rajoelina sy ny forongony io. Arme du feu plus puissant tagnatin'ireo conteneur Toyota reo. Efatra ny jiosy taminay Tambaribe. Aroe ny jiosy Tavoemaro. Maventy conteneur 40 pieds. Atsika zao masaky mivolagna fa tsisy olo nahay hoe losa ia ro arme du feu tagnatin'ny conteneur 40 pieds nendry Ravatomanga ndraiky Rajojo. Niany za taitry nahita généraly grec la karaha za igny nivolagna raha io hoe misy arme mahery vaika mandehandeha eto. Anao zao ve monsieur mon général hivolagna fa même reo maramilanareo samy maramila ao anie mahita misy raha zay fa tsy hivolagna, maty koa maty fôtony forongondry Rajoelina, forongondry Ravatomanga. Andeha hamonoana vahoaka, ry lance roquette, fusil à jumelle, n'importe quoi. De n'importe quoi. Za tsy tia Ravatomanga, fady razagna za. Za tsy tia Rajoelina, rango izy mbola nianatra tao Esca, za nianatra Ampefiloha, za fa nahay Rajoelina, tsary nisy raha nitiavako Rajoelina zegny, jusqu'à izy igny. Fa zao izy, olombelogno kaza karaha za rô igny, ndre misy raha tsy fitiavako rô zalah, non, eto kosa za mba mitodika aminareo fagnavaozana, tragnon'olombelogno andeha ataonareo karaha igny. Même tsisy itiavantsika Ravatomanga zegny, tsisy itiava, nagnino Ravatomanga nataonareo igny tragnonany fa io Rajoelina tsy ataonareo karaha igny. Dinihinareo raha volaniko amizay ry vahoaka. Ny sava tragno Ravatomanga reo potehiny fa magnino tragno Rajoelina Ambatobe, nagnino tragno Rajoelina amin'ny Ambaribe io aroe maventy io Ao tsy haiko n'ino raha ao io. Tsy potehiny karaha igny izy, savaigna karaha igny. Za tsisy raha tadiaviko Ravatomanga. Koa za fa Mauricien izy io fa ela nivangoagna pikira formol izy en prison nefa mba parce que izy fa foiré hozy izy ka. Aleo izy ampidirina raha mampa foiré izy. Amareagna nareo zao rotaka avy tragnonareo ataon'olo karaha igny akory ho anareo. Olo mandinika amy kabeso fa tsy amy fitombenagna ry havako aby e. Ndre misy tsy fitiavanareo izy, ndre misy fisavagnanareo ataonareo an-tragnonany, ataovy filatsava vera. Cristal andeha vakivakinareo pour rien anareo nefa ndeha hisava. Placo riba vakivakiana, misy raha atao hoe detecteur de fer. Hely raha io, détecteur de fer, détecteur de courant. Igny fonenam-pagnaranareo riban'ny placo jiaby taminazy tao, hainareo koa misy raha tsy normal, pipipipipipipip, eo nareo mampibiagna hely fo fa tsy potehigny zalahy. Igny anie mety atao tranom-panjakagna e. Fotony volam-bahoaka harem-pirenena nagnamboarandreo igny, alefa ataova tranom-panjakagna. Eto zany vola isan'andro, aleva i tragno areo Ambariobe io ampitra aminay prefecture anay Ambariobe fa volanay ao io, taninay ao io. Ary za mbola mipody eto ndraiky aminareo fitondragna ty. Am ranabavy Fanirisoa. Adoso aminay eo io Italien Patrick io fa io mamotika zay eo. Io anareo am tribunal ny Ambariobe ao commissaire police brigade gendarme jiaby eo. Mpitondra OMC nay jiaby eo. Lotovin'ny laolo italien lahy ty. Io ne italien mafia nilefa voahiagna baka any Italie tagny izy nilefa aminay io e. Normal rô jiamin-dry Leongy amizay hum complice araiky, rô jiamin-dry Ravatomanga complice araiky. Affaire an'i Jamala, affaire an'i cocaïne. Non, tsy sakinareo tsy blé, tsy eau de javel, tsy sakinareo samborina, tsy sakinareo arretena. Fotony mampidi-pesos am paosinareo. C'est ça raha mandalo. Normal maître Rifin izy mivoa karaha môfo nandesin-drano, complice reo jiaby. Mampalahelo, mampalahelo. Sagnatria ny vava, he, aza misy ny atambo, tsisy andro antsomatsiko ho mamy. Za va raha nandalo Australie, nefa ny antsika mahefa Ao Australie zegny? Anao nandeha agny? Tsisy aéroport sécurisé mandila Australie. Jusqu'any kiraronao savaindreo pira pira pira. Nefa raha nandalo ao za nampalahelo. Eto moa zay miaraka miondriky amin'ny vahoakan'i Australien voa am raha nandalo tamindreo iny fa mampalahelo nefa ny Australie zegny agnisan'ny tanàna pays mba milamy manginy tsisy hôbahôba am voisin voisine ke miady am filany mankany am filany karaha pays africain igny raha nahazo izy ke ny avosako ty arme du feu Lourd reto arme lourde reto agnatin'ny container tsôta volaniko reo koa tsy hitanareo malaky tsô koa mbo avy kara Australie atsika sagnatria ny vava e! Ah nakambarako ba! Zio koa nanao famavoza andeha agnatin'ny festival e, andeha agnatin'ny spectacle grand spectacle trrrrrrr ô zalah kara mamono biby ndre biby fa tsy vonegna. Ke zegny izy ry havako aby, zay ndraiky tsy kivy e, ary zay tsy hiondriky fa zay ndraiky hitraka ary hampitraka antsika vahoaka, mifohaza, c'est le moment où hira zay, les dormeurs doit se reveiller fa tsy ny kinefa io zay aminareo sanandro raha ataondreo io koa tsy ny kinefa mbo avy lombolombony io volagno aminareo ary raha zay ambaranay jiaby zay mikoragna eto mbo avy lombolombony io raha ataondreo io. Fisaraham-bazana anie mila ataondreo io. Aleo ambarako ny marina. Zegny anie fisaraham-bazana. Anao maregny le député wawawawa tsisy raha pare, anao maregny le ministre mandeha ty mandeha gauche mandeha ary tsisy résultat, anao maregny le sénateur ooh zalahy. Za teto anefa nivola, atsika jiaby mahay tantara, atsika jiaby nianatra histoire. Za katôliky volagniko ary za nivavaka, za jeunesse franciscaine. Za manompo Zagnahary. Fa ino raha nivolaniko teto tamy semaine roso iny, resaka ffkm. L'église volaniko aminareo, io voalohany matériel, objet nampidirin'ny mpanjanahantany tamintsika teo andesigny agnandevozana, colonizena antsika. Tantara vakia ndraiky ry havako aby e! Normal, za tsy lany fagnahy, izy koa le ffkm niany miray tsikombakomba maloto amy fitondragna zay mifandimby, 1980 ne nisian'ny ffkm donc fa 45 ans, ino raha mba niova nataon'ny ffkm, ino raha mba nitandrignesa soit disant reto mpitondra nifandimby teo tagnatin'ny 45 ans nisian'ny ffkm. Mba alevanareo onogno raha volaniko ty, nareo koa fa matra aleva onogno, na nareo mandeha eglizy katôliky, na nareo mandeha eglizin'ny ino FLM tsy haiko n'ino, eglizin'ny tsy haiko fjkm tsy haiko n'ino, leglizy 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 regny, zahavanareo baka. Anao ndeha hivavaka hanompo Zagnahary, nanjary salle de cinéma l'église. Ino ivolaniko hoe salle de cinéma l'église. L'église ko anao mandeha ry anao mizaha io réservé, banc à l'église réservé. Tampoko anao avy bakô zahanao ry préfet, ry maire, ry adjoint maire amle place misaotra réservé. Ô zalah! Tragnon-dragnahary zay manjary réservé. Salle de cinéma boka haiko zay. Ndre anao zao fô am fotoagna zao anao mandeha mizaha cinéma 3D, 4K tsy haiko n'ino, anao tsy mila magnano réservation. Non, l'église misy réservé. Ah! Ataovanareo mavandy zoky be fa raha zay misy amin'ny eglizy. Chorale amizay mahino miafiafy mandeha mijoro marikitry batterie ary marikitry instrument ary miafy chorale noho le place devant eo reserve gauche droite ho an'ireo autorité. Bravo! Bravo! Any le ffkm. Mampalahelo atsika. Mampahinakinaka toe-tsaintsika e. Firy andra zay? Nisy an'ino zegny? Fikaonandoham-pirenena. Mba nisy résultat? Mba misy raha nafonja hoe valeur andeha amy vahoaka ny koragnesindreo io? Non. Ino raha ataondreo? Union fait la force. Atsika zao ny eto araka fataon-dry Rajoelina sy ny forongony taloha zay zao eto. Zay raha ataondreo. Tsisy e. Ke atsika boka hiambigny oza. Herignandra, andra maromaro, herignandra maromaro, fanjava maromaro andeha hagnano zo ao. Atsika hiambigny boka résultat. Eto atsika mizaha résultat ndesindreo bako edy. Korontagna edy raha avy eo. Ary korontagna io avy tsy ho ela koa. Zay ambarako anareo zegny. Ho avy tsy ela anie korontana io. Fôtony tsisy olo marigny io, que de caméléon. Ndraiky dinta. Mitsetry olo. La famille de Dracula, zegny politicien amintsika agny. Ke nareo vola aminay hoe ah anareo mody aty basy nareo koa mahita fa karaha zegny alefasa CV. Io ma société, Madagascar société njovy? Madagascar compagnie njovy? Ke hoe mila CV. Za tsy ary nahita Ratsirahina nangataka CV. Za tsy ary nahita Ratsiraka nangataka CV. Za tsy ary nahita Gilles Andriamahazo nangataka CV. Za tsy ary nahita Ramanantsoa ndraiky Ratsimandrava nangataka CV. Za tsy ary nahita Zafy Albert nangataka CV. Fa na avy aminareo CV. Za moa foagna sa adala ke CV naka nle ameko anareo. Parce que za tsy hitady place hiaraka aminareo. Za tsy miditra am raha maloto. Ambilà vahoaka mifidy za. Fa koa nareo ke ha CV nao alefasa, ha zegny hoeno. Moa. Ambilà fo za nangery antany fady na nandika tany tsy voajoro haiko za mbô sasagna am fandrama ndraiky tany fotsy ndraiky vôlafotsy za madio. Ah oui. Mampahinakinaka atsika. Tegna mampahinakinaka. Niala gôdra volaniko nandeha tey. Faty nanjary sôma amintsika ry azon'ny politika. Ke zegny izy ry havako aby, volagna andesintsika jiaby mandiniky zegny, zahay volaniko ampodiko ndraiky, zahay tsy tragnon'ny jery, zahay tsy lapan'ny fagnahy, marary vahoaka marary zahay, mangôtsiko amy vahoaka mangôtsiko aminay, ary zio koa anie raha ambarako anareo vahoaka e. Misy zalahy raiky eo ministre raiky zay mivola fa malalaka zio izy fa mahazo mivolagna antsika vahoaka. Koa tsy mitandregny antsika volagno magnanaova pancarte, magnanaova banderole, sorata io raha takintsika. Za tsy de hiridiky loatra resaka passeport io parce que raha karaha regny tsy mila ambesagna andra, vahoaka jiaby fa mitretre resaka fanaovagna passeport ty, mbola miambigny nino koa? Fa ela za ty agnisany nangataka agnisany nangataka fa ela hoe pays ty hafa magna dix ans passeport, ny tsika mbola cinq ans, miambigny nino o? Anao mahita namantsika havantsika managna ambassade en Europe zegny, reo tsy mandeha amy tanànandreo agny hagnano passeport renouvellement, en Europe eto fo reo mandeha ambassade-ndreo ty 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 bon neuf voilà raha bon. 3 jours après anao avy mangala passeport nao. Fa ntsika agnarany antsika misy ambassade dans le monde entier nefa ny ambassade pourri. Taratasy baka amin'ny ambassade Paris mila mandeha Antananarivo tsy endriky bôko mipody Paris ary anao koa tsy mandeha magnontany am Paris ao matetiky koa ao koa dossier nao milogno ao. Reo tsy hikaiky anao, reo tsy hanambara anao, reo tsy handefa email aminao. Ça revient la même chose. Imaginez tsika mipetraka andafy eto, anao baka Marseille, anao mila mandeha Paris, andeha hangataka dossier Paris, Paris amizay mandefa zegny Antananarivo, anao io modia Marseille agny, andeha fanjava raiky fanjava roe, anao lany fagnahy, anao koa magnefa train. 100 et quelques, 200 et quelques euros andeha hanonga Paris juste andeha hangala papier A 4 sur noir et blanc, ça revient même chose. A Madagasikara, anao baka Toliara mila hanonga Paris, andeha hagnano passeport. Teteky anie tsika io mba andeha hagnano carte d'identité tsika a Paris eky, Antananarivo, mbo avy raha zegny, mbo avy raha zegny. Déjà tsika province tsika magnano carte d'identité, que de faux carte d'identité. Pour que reo ho lany ahazo place amy fifidianana. Faux carte d'identité mipariaka. Oh andeha atao biométrique carte d'identité tsika. Moi ndray permis fo fa maro permis faux biométrique ino tsika carte d'identité. Piratage fenoky. Tsara ny mandroso, tsara ny managna raha tsara, fa koa fa lalàgna ampiara ampiharigna. Angatahagna CV anao koa fa tsisy pesos CV nao aloha ary e, plus que anao misy pesos, plus que anao magnatriky CV, plus que anao malakilaky mahazo place. Ke zay ande hagnatriky CV nay, kely lera koa, zaho miombon-kevitra amy zandry Mostany, zay koa ande tanàna any zay ande hagnano vacance, vacance, na fanjava raiky, na fanjava roe, na fanjava telo, vita vacance nay zay amio, fa zay tsy ande hagname CV zay, mbola vahoaka mangataka CV nay ke anareo fitondrana. Zegny izy tompoko lahy sy tompoko vavy, isaorako anareo nitandregny jusqu'amy farany, ciao bye bon après midi.